Ry Ralaka Ambohimanga. Ralaka Ambohimanga mianakavy dia voalavo anankitelo. Andeha hiampita rano ry zareo ka tsy nanana lakana. Dia nahita hevitra izy nanao hoe, Hay! Andao tsika haka vomanga an! Dia hohanintsika io vomanga io. Ataontsika lasa endrika lakana ny ambiny. Dia nihinana, ka nihinana, ka nihinana. Vita ny lakana nony hariva, natory ry zareo ary niainga rehefa maraina ny andro. Niainga kelikely ary ny lakana dia nahatsiaro ilay tsirom-bomanga omaly izy telolahy. Ka ilay zokiny efa te hihinana mafy. Ilay zandriny efa te hitsaingoka mafy fa nifampatahotra izy ireo. Rehefa variana ilay zandriny anankiroa dia nitsaingoka haingana ilay zokiny. Natsiro ilay vomanga nangalarina saingy lakana iombonana moa io. Noana aho zoky ô! Hoy ilay zandriny. Te hihinana amin'ny vomanga aho zoky e! Hoy ilay zandriny. Tsy azonao atao izany. Saingy rehefa tsy nitodika ilay zokiny dia nihinana ihany koa ilay zandriny. Dia toy izay hatrany ralakam-bomanga. Sahirana le ao afovoany fa na le zandriny tratran'ny mihinana na le zokiny tratran'ny mihinana. Rehefa ela ny ela, loaka le lakam-bomanga, rendrika izy mianakavy. I Madagasikara le lakam-bomanga ary tsika Malagasy rehetra ireo mpandeha ao anatiny. Ny mihinana ny volam-panjakana, Ralakambomanga. Ny mihinana ny volan'ny sekoly, Ralakambomanga. Ny mihinana ny volan'ny hopitaly, Ralakambomanga. Mihinana volam-pianakaviana, volam-pikambanana, Ralakambomanga ireny. Tohizo ihany Ralakambomanga. Raha mitohy izay rehetra izay dia ho rendrika tsika mianakavy. Ndeha tsika hiezaka tsy hanao Ralakambomanga. Sarotra, tsy mora, saingy rehefa miezaka ny tsirairay, angamba ho tafita ihany ity Madagascar-tsika ity. Mampamangy amin'ny Ralakambomanga e!